Coucou daholo zanagasikara, dia tantara indray miseho no arosanareo androany. Vehivavy tokantena, manana orinasa, manana an'izao rehetrarehetra izao a, efa manan-janaka anankiray a, latsa-pitiavana tamin'ny olona mpangataka teny an-dalana. Dia nivady koa izy anankiroa nony taty aoriana avy eo. Dia lasa fananana rehetrarehetra izany an, lasa sahasahan'izy roa, lasa zarain'izy anankiroa satria efa vady vita mariage izy anankiroa. Dia amin'ny maha vadiny anazy moa izany an, dia lasa i rangahy no mpitana ny orinasa, ramatoa ihany koa ao anatin'ny orinasa fa kosa mba mivezivezy eo, samy tompony izany izy anankiroa. Nony taty aoriana amin'izay dia nitsiry tao anatin'ny sain'ilay rangahy ny nampirafy, dia tena nampirafy tokoa izy, nanao sipa. Nisy fotoana amin'izay a, madama lasa nandeha nanao voyage, dia nampiditra lehilahy tao an-trano rangahy. Ny zanany lahy sendra tonga tampoka tao an-trano avy eo fa lazain'ny mpampianatra hoe tsy fotoana fianarana androany an, fa misy nisy loza tany am-pianarana dia nody haingana izy. Ny tonga tao an-trano izy dia tratrany tao an-trano tao an, teny Ambofandriana, le dadakeliny sy le sipa vaovao. Dia gaga be lery hoe fa izy ito miaraka matory amin'i dada ito. Dia eo zany rangahy oay le, inona ary nahavaliko anazy zany. Dia mody nanao mody fanina be zany lery hozy hoe ah inona zany? Ah tsisy an'izany zany nefa hita lah anaovako magie magie lah fa za mahay manao magie, zay no tenenin'i rangahy tamin'le dadany, dia hozy hoe akipio nge mason'ialahy e, rehefa akipin'lah mason'ialahy dia hanao magie magie za, nakipy le zanan'lah le masony an. Dia nasainy niafina tanaty armoire le sipan'le rangahy. Dia nanao abracadabra teo le ry hoe abracadabra abracadabra, tsy mahita zao ianao fa nisy angatra tato an-trano, zay no tenenin'le rangahy. Dia hoe sokafy am'zay ary ny mason'ialahy misy angatra sa tsisy angatra. Dia nanapoitra an'zay nosokafan'le zanany lahy le masony dia hita koa fa tsy hitany teo le sipan'le rangahy. Dia gaga zany izy hoe oay ary toa nanjavona tokoa le olona teo. Dia hozy le dadany, ah hitan'lah zany e! Za za ange olona mahay magie e, olona tsy tena izy le teo fa angatra, angatra ato an-trano iny. Fa zao hoa, aza miteniteny amin'i neny elah rehefa tonga izy hoe nisy angatra ato an-trano, azon'lah? Dia eny hozy le zanan'lah. Tonga ny mamany avy eo dia eo am-pihinanan-kanina, dia mpanao hosodoko le zanan'lah. Dia nampiany sa- nataony teo le sarin'ny mamany, sarin'ny dadany sy le sarin'le sipan'le rangahy le vady sipa vady kely le niditra tao an-trano. Dia gaga be zany le mamany hoe fa iza ito olona anakiray ataonao amin'ny sary ito, dia hozy le zanany lahy hoe angatra tafiditra tato an-trano ito neny a! Taitra be le rangahy avy eo zao mpinanakana io hay le loza amin'ny atambo fa vaky ny afera. Dia le tonga dia nalain'le rangahy zany le sary hosodoko dia aa sary tsy dia inona loatra izy fa ndana lesy ialahy mandeha misa- ndana amin'izay ialahy mandeha miomana dia andeha hianatra ialahy rehefa avy eo. Dia gaga zany le ramatoa hoe fa tsy hitanareo ohatry ny hafahafa hono ve iny zaza iny e? Jereo nge izy tato ho ato zao izy lasa ohatran'ny tsy be teny, lasa ohatran'ny lasa saina be zany fa inona ny antony? Dia hoy izy le rangahy hoe aa tsy maninona zany izy fa mba mitaitaitra fotsiny izy fa tsisy olana zany. Nony taty aoriana indray avy eo nandeha nankany amin'ny restaurant izy mianaka, le mamany sy le zanany lahy. Dia hitany niasa nanao serveuse tao anaty restaurant le sipan'le rangahy le tafiditra tao an-trano an. Dia teo zany le zanany lahy hoe neny a, ry misy angatra. Dia gaga be le ramatoa hoe fa angatra inona? Iry vehivavy iry, ilay angatra tafiditra tao an-tranontsika. Dia gaga be zany le mama fa angatra inona? Tamin'ny neny dia notantarainy le zanany lahy teo zany le zavatra nisy rehetrarehetra hoe nahita angatra izy tao an-trano dia nanao magie magie ny dadany abracadabra dia nanjavona teo le angatra dia gaga be zany lasa matahotra zany le zanany lahy lasa saro-tahotra isaky ny Lasa ohatry ny hoe enjehan-dolo izany izy hatramin'ny taorianan'iny tenenin'ilay rangahy iny. Dia gaga be izy hoe tafiditra tao an-tranontsika, dia notantarainy hoe ie. Dia nandalo tokoa ary ilay serveuse. Taitra be amin'izay avy eo izany ilay mamany hoe fa inona ary ity? Zavatra marina ary ve izany? Nandalo ilay serveuse dia tenenin'ilay madama avy eo hoe azafady indrindra akia serveuse a, mba afaka ampindramindry telefaonina ve zahako an? Fa hiantso ny vadiko izao dia izao zahako fa misy zavatra ilako anazy maika be. Serveuse tsy mahafantatra, tsy na tsy mahalala hoe ity ramatoa ity ange le vadin'le sipany. Moa tsy voaremarqueny ihany koa le bandy kely le tamin'iny. De serveuse moa repotra miasa ihany koa de iny tokoa le kala vendrana fa nomeny le numéro de téléphone. Le téléphone mihitsy nomeny hoe iantsoiny. Eo amin'izay zany ramatoa andeha hiantso an'le téléphone, nampidinany ny anaran'ny numéro-ny, io fa hitany tao misy soratra hoe vadiko. Ao anaty repertoire le vehivavy ny numéro an'le vadiny. Teo ramatoa vao taitra, voay le. Tena ty zany ny sipan'le rangahy iny fa manafin-javatra aminahako izy a. De teo zany le ramatoa vao tonga saina. Tonga saina am'izay izy avy eo hoe ha, tena misy tsy mazavazava zany. No tonga tany an-trano am'izay izy avy eo. De nakaina tsara tao an-trano izy a, niandry an-drangahy. Nony niditra tao an-trano am'izay rangahy avy eo de nisy olona roa lahy, telo lahy andeha hibata entana, andeha hivoaka ivelany a, ho andeha any ivelan'ny trano. Taiza be le rangahy, o ramatoa ty a, fa avoaka tao inona any an-tokotany ireny entantsika ireny fa maninona avoaka daholo le izy fa ahoana? De hoy izy ramatoa avy eo, aa tsisy olona ange ato an-trano e, fa angaha moa fa ahoana ny alalanao fa misy olona? Mody fanina zany ramatoa mba hampihetsika ny fitadidian'ny rangahy. De hoy izy le rangahy, fa tsy hitanao ve ianao iny ireny rangahy anankiroa mibata entana ireny mamoaka entana ireny e? De hoy izy ramatoa, aa tsy mahita an'izany aho. De nitenen'ilay ramatoa am'izay zany avy eo hoe ny tiako hatongavana de namerina ny fitadidianao zaho hozy a, noho ny nanaova- noho ny fanodikodinanao ny sain-janako. Satria zany zanak'ilay ramatoa zany lasa somary traumatisme ve zany ny filazana azy? Lasa ohatry ny matahotahotra izy vokatr'le le firesak'le rangahy le hoe misy angatra de lasa somary matahotahotra izy noho izay zavatra izay. De teo zany vao vaky am'izay rangahy hoe le ty e. De hoy izy ramatoa hoe zao de zao tsika sy ianao misaraka satria tsy inona ianao efa nampirafy anahako a, de ekeko fa hoe niantra anao zako satria ianao a le tamin'ny toerana tsy nitovy tsika, nefa ianao moa zany niezaka hoe tsy nanaja ny tokantranontsika de misaraka tsika. De saraka izy anankiroa avy eo, rangahy nanangona ihany izy zany a, fa na izany na tsy izany na nisaraka izy anankiroa de tsy maintsy misasaka ny fananana satria tsy inona efa vady vita mariage izy anankiroa. Ka lesona ho an'ny vehivavy a, indrindra fa hoe efa niteraka, sarotra amin'ny lehilahy malagasy a ny maka vady amin-dry sy manoro-pitiavana an-dry ary hoe ny hitia an-dry raha ohatra ka efa niteraka ndry. Vitsy ny lehilahy malagasy hoe tena hanana eritreritra hoe hanaja an'ity vadiko ity za, fa tsy maintsy eo foana misy antony, misy tombontsoa manokana ho azy eo, zay le ry vao mody hifanosinay hoe hiaraka amin-dry. Noho izany dia mitandrema ry tovovavy, ry vehivavy izany. Ho an'ny vehivavy indrindra ihany koa fa manam-bola. Vao manam-bola ndry, na le bandy kely ireny ary mody miseho milay mihatsara velatsihy amin-dry nefa tsy tia an-dry akory izy. Betsaka izany an, fiainana hita eny amin'ny fiarahamonina eny. Fa kosa ny zava-drehetra ry zareo manam-petra. Ianao raha manao tsara androany, tsy maintsy hivaly tsara. Manao ratsy ianao androany dia hijinja voka-dratsy. Ka na lehilahy na vehivavy dia mila tsy maintsy mamafy voa tsara dia hijinja vokatra tsara. Rehefa manao ratsy hijinja voka-dratsy na ho ela na ho haingana. Zay ry zareo mandra-pihaona, mankasitraka anareo nanaraka ny tantarantsika rehetra rehetra dia ho tady hilazana vaovao ihany nareo rehefa misy. Izay ô!